Amin'ny fifaliana indray ry havana no iarabanantsika mpianakavy finoana na tratra ity andro anio ity. Anaraka ny nofinaina tenin'Andriamanitra ho antsika isika ka andeha hivavaka mialoha izany. Andriamanitra rainay izay ny an-danitra midera sy mankalaza ary manome voninahitra anao izahay. Ianao ilay Andriamanitra tompon'ny hery sy fahefana any an-danitra sy ety an-tany. Ianao ilay tompon'ny finoanay ka mihazona anay mba tsy hilentika ao anaty fotaka mandrevony asan'ny maizina sy ny fahotana. Fa amin'ny fotoana toy izao dia mampahery anay amin'ny alalan'ny teninao ianao, koa dia sokafo ny masom-panahinay ary arotsay ny fanahinao masina andraisanay izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay. Amen. Ny mofinaina voalahatra ho antsika indray ry havako amin'ity andro anio ity dia hitantsika ao amin'ny Matio 4:20, ny andininy 2:20 hatramin'ny 1:50. Vakiana ary amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: koa amin'izany miambena ianareo fa tsy fantatrareo izay andro hiavian'ny tomponareo. Nefa aoka ho fantatrareo izao, raha fantatry ny tompontrano ny fiambenana amin'ny alina izay hiavian'ny mpangalatra, dia ho niambina izy ka tsy namela ny tranony ho taminy. Koa miomana kosa ianareo, fa amin'izay ora tsy hampozonareo no hiavian'ny zanak'olona. Iza moa no mpanompo mahatoky sy manantsaina, izay notendren'ny tompony hifeny mpanompony mba hanome azy hanina amin'ny fotoana? Sambatra izany mpanompo izany raha avy ny tompony ka mahita azy manao izany. Lazaiko aminareo marina tokoa, ho tendreny ho mpanapaka ny fananany rehetra izy. Fa raha manao anakapoza amin'ny mpanompo ratsy fanahy izany hoe maharitra ela ny tompoko ka dia mikapoka ny mpanompo namana izy ary mihinana sy misotro amin'ny mpomamo, dia ho avy ny tompon'izany mpanompo izany amin'ny andro izay tsy hampoziny sy amin'ny ora izay tsy fantany, dia ho tapahany roa izy ka homeny anjara any amin'ny mpihatsara velatsia, any no hisy ny fitoamanina sy ny fikotroa nify. Ray Masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, ho ampitomboana mandrakariva ao am-ponareo anie ny fahasoavana homban'ny fiadanan'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Azo ambara fa manana izay mampiavaka azy manokan'Andriamanitra, tsy azo ampitaina velively amin'ny olombelona izy, na ny toetrany izany na ny fombany, eny ny maha izy azy manontolo mihitsy dia tsy mba azo ampitaina amin'ny olombelona. Raha misy olombelona milaza ny tenany ho tompo, dia manalavitra izany ary tsy hitovy mihitsy amin'ny mahatompo an'Andriamanitra izany. Ary izany raha teo no asongadiny ity mofinainantsika ity, andeha ho jerentsika ny maha izy azy an'Andriamanitra Tompo. Ny maha izy azy an'Andriamanitra Tompo, arak'izay ambaran'izao mofinaina izao, voalohany dia tompo ho avy amin'ny fotoanany izy. Tompo ho avy amin'ny fotoanany izy. Hitantsika izany ny andininy 2:20 hatramin'ny andininy 4:20, izay ahitantsika fehi-kevitra mamintona ny toko 420 manontolo. Ao no ilazan'i Jesosy Kristy fa tsy maintsy ho avy ary ho avy ny fotoana izay hiavian'ny zanak'olona. Dia misy fanoharana samihafa izay omeny Jesosy Kristy anehoany
izany fiavian'ny zanak'olona izany misy fanoharana ohatra makasika ny aviavy. Hitantsika ny fanoharana izay nambarany makasika any Noa, ary eto amin'ity mofinaina ity no anoharan' Jesosy Kristy ny fiaviany tahaka ny fiambenana amin'ny mpangalatra amin'ny alina. Ireo fanoharana rehetra ireo dia mitovy avokoa ny votoatiny, dia ny fanambarana fa ho avy amin'ny fotoana tsy fantatra ny tompo, ho avy amin'ny fotoana tsy fantatra amin'ny tompo, koa mila miomana, mila miambina isika mpino. Manana ny fotoanany ny tompo izay tsy ho fantatsika mialoha mihitsy. Zany no maha izy azy an'Andriamanitra tompo. Arak'izany ry havako malala, dia tsy hiambo mihitsy isika hifaninana amin'Andriamanitra ka hanombana na haminaviana mialoha izay mety ho fotoana hiavian'ny tompo. Izy Andriamanitra mihitsy no efa niteny fa tsy fantatrareo na ny andro na ny ora hiavian'ny tompo. Marobe teo amin'ny tantara no efa nanandrana na minaviana sy nanomba n'izany fotoana hiavian'ny tompo izany, kanefa dia tsy fahombiazana avokoa ny vokatr'izany. Tsy nisy naomby ny andrakandram-panombanana ny amin'izay hanambarana ny fiavian'ny tompo. Ary tokony ho tsaroantsika tsara ry havako fa amin'ny fotoana izay amantarantsika ny fotoanan'ny tompo na hahafantarantsika ny fotoana izay hiavian'ny tompo, dia foana na tsy misy intsony ny maha izy azy an'Andriamanitra. Tsy Andriamanitra intsony izy raha isika koa hahafantatra ny fotoana hiaviana. Tena mampiavaka manokana an'Andriamanitra mantsy izany. Ry havako malala ao amin'ny tompo, manjary anadinoantsika ny fiambenana sy ny fiomanana ny amin'izany fiavian'ny tompo izany mantsy ny fahafantarantsika ny fotoana, ka dia tsy ho vonona isika handray ny tompo. Eo anatrehan'izany ny miambina, ny miomana, ny mivonona no anjarantsika mpino. Mivonona sy miomana amin'ny finoana, amin'ny fitiavana, handray sy hitsena ny zanak'olona. Fahavononana anaty arak'izany no ilaina sy takiana, fa tsy fiambenana amin'ny endriny ivelany fotsiny. Miomana fa tsy fantatsika na ny andro na ny ora. Fa izay mampiavaka an'Andriamanitra, na izay lazaintsika teo hoe ny maha izy azy an'Andriamanitra tompo ihany koa hitantsika amin'ity mofinaina ity, dia anambarana fa tompo izy ka mijery tsara ny mpanompony. Tompo izy ka mijery tsara ny mpanompony. Rehefa mamaky ny 5:7 hatramin'ny 2:10 isika, dia mahita fa makan-toerana tahaka ny mpampiasa Andriamanitra eo anatrehan'ny mpanompony. Eo anatrehan'izany dia ilay tompo na mpampiasa manisy dikany ny fanompon'ny mpanompony izy, manisy valiny ny fanompon'ny olom-boafidiny araka ny asany tsiraray avy. Tompo mihevitra ny fanompon'ny tsiraray izy. Indreny ry havako izany fiheverany ny mpanompo tsara fanahy izay ambara eto moa izany dia hoe mpanompo mahatoky sy manan-tsaina. Fa any amin'ilay fanoharana mahakasika any amin'ny talenta eo amin'ny 5:20 dia antsoiny hoe mpanompo tsara sady mahatoky. Endre izany fiheveran'ilay tompo fa nosokajiana ho sambatra, satria dia
ny fahasambaran'ny tompo mihitsy, ny fahasambaran'ilay Andriamanitra tompo mihitsy no omena izany mpanompo izany. Fiheverana andraisana ny tambin'asany, ka dia hitantsika eto ny fanondrotana azy ho amin'ny asany, ny fampakarana azy ho amin'ny toerana ambonimbony kokoa. Mpanompo izay nanao ny asa tsara dia omeny tompo valinasa tsara. Fa etsakilan'izay kosa, famaizana tsy misy toy izany ho an'ireo antsoina hoe mpanompo ratsy fanahy, ireo mpanompo izay mihatsara velatsia amin'ny anjara fanontona. Ireo ilay nomeny Jesoa anarana ihany koa manao hoe mpanompo ratsy sady malaina. Dia miandry izy ireo ny famaizana sy ny fitsarana sahaza azy. Ry havako malala ao amin'ny tompo, tsy azo lalaovina velively ny fotoanan'ny tompo. Koa indro fampitandremana ho an'ny mpanompo izay notendren'ny tompo izany rehetra izany. Fa fandinika ihany koa an'izay rehetra mpampiasa ity hafatra ity ry havako, ny amin'ny fomba hitondrany ny mpiasa ao anatin'ny orinasa na izay tantanany. Tsy ho kitakita sy fanerena lava fotsiny no atao an'ny mpiasa, fa mba hihevitra ihany koa izy ireny ny amin'ny fomba hanandratana azy, na amin'ny karama izany, na amin'ny lahara, na amin'ny toerana izay misy azy ireny tsiraray avy tahaka izay nataon'ny tompo. Fa fandinika ihany koa amin'ny mpiasa fa arakaraka ny asa izay atao, asa vita ny valinasa. Ndao manko variana mieritreritra ny fahelan'ny tompo, na mieritreritra ny amin'ny izay ambara eto fa variana miaraka amin'ny namany amin'ny fimamoana, fisotroana, fihinanana, na kosa anatrian'izany tonga mihitsy amin'ny fanakapohana ny hafa, dia fandinika sy fieritreritra fa arak'izay ny valinasa. Raha fehezina azo tenin'Andriamanitra izao ry havako malala dia ny hoe tsy azo hitovirana ny fiavian'ny tompo, saingy ny fotoana dia anjaran'izy Andriamanitra fa tsy anjarantsika mpanompo. Ny anjarantsika dia ny mivonona sy miambina eo anoloan'izany, ka tsy hilalao ny fotoana omen'Andriamanitra antsika hanompona azy. Raha matandrina tsara izany isika dia sady ho vitantsika tsara ny asa fanompona an'Andriamanitra, ho faly ny tompo, ary isika kosa hahazo tambiny lehibe avy amin'ny tompo. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, ho amintsika kosa izany tenin'Andriamanitra izany, hivavaka isika. Andriamanitra ao misaotra anao izay ny amin'ny teny izay fampanantenana, ny amin'ny fahasambaranao omenao anay, fa fampitandremana anay kosa manoloana ny fanomponay, fa ho avy ianao hitsara marina amin'ny fombanao Andriamanitra, amin'ny fotoananao raha teo. Dia apetrakay aminao ny fanomponay, ny fanompon'ny olona voatendrinao rehetra, ireo sokajon'olona sy andraikitra samy hafa izay notendrenao ao anatin'ny fiangonanao, entinay ambavaka manokana ny fanomponay. Fa mivavaka ihany koa izay tompo ho an'ireo fiarahamonina manodidina anay, ireo izay mitaraina andro aman'alina, indrindra izay manandratra vavaka eo anatrehanao, mihaino ka mamalia azy ireny, ry Andriamanitra Ray ny Masina tsara indrindra. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zokinay, nanaovanay sy angatanay izany vavaka izany, ho anao ny dera sy ny laza ary ny voninahitra. Amen.